Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Fo mitomany. Tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ireo nanome aina ny tantara. I Haja Randria, Ramose Tatanta, Domona Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanomezan-tsoa Tsiky. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Andro faharoa. Tonga ah! Ajanony eo aloha eo. Eo amin'io vavahady mangamanga io e. Hay, eto? Ie, eo. Misaotra nanatitra Basy ah. Nahafinaritra be ny niaraka taminao teo an. Izany e? Tena be vazivazy be ianao. Aiza koa e. Fa ohatrinona moa izany ny vola omeko anao e? Raha nahafinaritra anao ary ny nentiko an, dia mba aza miovaova taxi intsony e! Ateriko foana ianao isan'andro isan'andro isaky ny mirava miasa. Sa ahoana? Izany an! Ie. Mety ka. Tsy maninona raha afaka manatitra ahy ianao. Dia ohatrinona ny ifanarahantsika? Bof, izay omenao anah re dia mety daholo an! Na bisous kely fotsiny aza dia raisiko. Enao ity re dia mampime foana ka. Ity ny volanao ka. Mety angamba iny e. Ay. Dia rahampitso indray izany an. Ee, mety be ity ka. Rahampitso indray. Andrasako eo amin'ilay toerana nakako anao iny ihany ianao. Eny ary e. Veloma ianao. Velomy rahetra. Oay e. Tena babo a. Babo ny foko adala. Andray. Ny angolangolany. Ny fijeriny. Ny famindrany. Ny feony. Tena laniko daholo. Mahambabo fo ery. Asa raha mba toa ahy koa izy iny. Ah! Adala marina ny fo an! Nefa ny za nge ka olona efa manambady e! Hum! Aleo mamonjy asa fa tsy. Tena tsy mety afaka ato an-tsaiko ny endriky raitra. Dia sanatria ve ka tena raiki-pitia tanteraka amin'iny olona iny ny foko e? Hanao ahoana no ho avin'ny tokantranonay mivady raha misy tokoa izany? Hum, toa efa tsy andriko ery sahady ny fotoananay rahariva hanaterako azy eny Andoranfotsy. Ey! Ah? Fa inona foana ity mahavariana anao ity ry Bazy a? Jereo anie fa mangatsiaka fotsiny ny sakafonao e! Oh, hay tokoa. Aa, tsisy mahavariana izany akory fa te hatory fotsiny aho e! Tsy nahatory mihitsy ange aho nandritra ny alina fa dia niasa foana e! Ka ho anao haingana ary ny sakafo dia matory amin'izay. Eny re a! Fa hono a? Hum, ahoana izay? Nanahoana ny dianao tany amin'ny dokotera sa mbola tsisy fotoana nandehanana tany foana? Rehefa avy eo ny rendez-vous ho anay ka. Zany e! Hum. Raha sanatria moa ka tsy afaka miteraka mihitsy isika dia ahoana ny atao e? Tsy haiko. Hanangana zaza sa. Hum. Dia tsy maintsy atao aloha izay hiterahana vao miroso amin'izany fananganan-jaza izany raha hoe tena tsy miteraka. Tsy dia mazoto amin'izany loatra mantsy aho. Mijabo aloha tsika izao dia hita eo e! Hivavahana amin'ny Tompo mba hahazo zaza tsika. Eny ary. Izay fa hamonjy fatoriana aloha aho e. Eny ary e. Tonga dia fonosiko bodofotsy eo zany ny sakafo atoandronao dia mihinana fotsiny ianao rehefa noana a! Ok. Tena mbola te hatory be aloha izao ny masaka ato an-tsaiko fa tsy hihinan-kanina mihitsy. Miala tsiny aminao aloha aho ry vady malalako fa tsy maintsy hitady deuxième bureau ihany aloha raha tsy mahazo zaza avy aminao e. Tsy ananako tsiny angamba izany. 2 taona mahery ny niarahanay trano izay mantsy mbola tsy nahazo zaza foana na dia efa maniry aza. Mety ho misy olana hono ny tranon-janak'i Njara raha ny nambaran'ilay dokotera nandehananay. Humm. Mandroso ô. Manahoana dokotera? Ah, manahoana ianao? Ao, mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Mhm. Ah, tonga araka ny fotoana nomenao. Ah, hay tokoa moa. Ah, ka zao no izy e. Araka ny analyse izay natao dia manaraka fitsaboana mandritry ny roa volana eo izany aloha ianao. Aorian'izay vao fantatra raha afaka hipetrahana zaza ny tranon-janakao raha tsia. Reto, reto efa nosoratako amin'ny carnet ireto daholo ny anaran'ny fanafody sy ny fotoana hihinananao azy. Misy tsindrona telo atao aminao ihany koa. Izany ve tompoko? Mhm. Tsy maninona fa arahako daholo izany raha izay ny anananay zaza. Mhm. Efa dodona be ny amin'izany mantsy ilay ramoseako. Aza manary ramatoa kely fa tsy maintsy sitrana io a. Izany a. Eny ary e. Dia manomboka rahoviana izany ny atao ilay tsindrona ka? Humm, afaka tonga dia ataontsika androany ny voalohany ka. Dia tsy maninona fa rahampitso ny ataontsika ny manaraka. Hay e. Ok ary e. Aleo tonga dia atao izao izany. Hay, ka aleo homaniko vetivety ary e. Efa mivalo ora sahady izao. Tena mampanao ny tsy fanao mihitsy ity fitiavana ity ka. Vitako ny nandà tsy hanatitra an'iny olona teo iny fa naleoko miandry an'i Raitra. Hum, nefa dia metimety ny karama raha ny nanatitra azy teo iny ah. Na aleoko natsipy tany amin-dry zalahy. Eh oh! Ah! Variana be nge ianao izany ry ingahy mpamily e! Tonga ilay client mahafatra-po anao. Oh, aiza ny hakantony e! Ah! Tena babo aho e! Tsisy ady hevitra intsony. Variana be nge ianao mandinika ahy e! Sa adinonao ve aho? Raitra ihany re ity e! Ilay olona naterinao omaly ihany. Tsy adinoko velively ka. Ah. Variana mandinika ny hakantonao fotsiny aho zazavavy a. Eh, eo midira e. Ato amin'ny devant. Tsy miova mihitsy ianao fa mbola be hanihany be foana a. Zavatra marina daholo ny ireny nambarako anao ireny e. Ay, lasa tsika a. Izany a. Ie. Sambatra be angamba ilay vadinao fa feno tsiky foana izy eo anilanao a. Vadiko? Vadiko izy. Toa gaga be ianao. Fa angaha dia mbola tsy manambady ianao Andriamatoa Base mpamily taxi a? Aa ka! Mbola tsisy. Efa saika nisy ihany fa tsy nifanaraka ny ray aman-dreny dia tsy maintsy nisaraka e. Fa angaha ianao efa manambady ramatoa kely raitra mahafatifaty? Eny tompoko. Efa manambady aman-janaka ary efa niteraka efatra mianadahy be izao. Marina hoe? Eny ka! Fa mbola zaza be nga ny fijerinao ahy? Humm tsy mampino fotsiny. Shh! Very ialahy zany ry Bazy raha tena marina tokoa izany voalazany izany. Ny tena marina re dia mbola tsisy an'izany an! Ah? Hum, mbola miandry izay atolotr'Andriamanitra ho anjarako aho. Zay vao azoko ny aiko. Fa tsy azonao ny ainao raha efa nanambady an! Satria maninona? Satria iny andro nahitako anao voalohany iny dia niraikitra tsy mety maty ato am-poko ny endrikao. Lasa tia anao tampotampoka aho. Mbola mihanihany amiko foana ianao? Aa ka, tena matotra be aho milaza an'izany aminao. Jereo ange ny endriko fa matotra e! Eo ary fa ataoko fa marina izany e! Dia ampy ilazanao fa tianao tokoa ve aho? Ilay olona mbola tsy hainao tanteraka ny momba ahy, ny toetrako sy ny sisa. Izany no mahavoa antsika an! Maimaika ny hitia fotsiny na dia mbola tsy hainao tsara akory ary ilay olona hotiavinao. Ho fantatro foana anie izany fa ny hany mbola azo ambara aloha izao dia babonao aho raitra a! Eny e! Fa jereo tsara ihany ny lalana na dia izany aza, sao dia manao loza ety an-dalana ety tsika. Dia ahoana izany? Avelanao hitia anao ve aho? Inona moa ny olana? Afaka mitia soamatsara ianao Andriamatoa Bazy. Ary ianao ve? Izaho maninona? Mitia ahy toy ny itiavako anao ihany koa? Mbola tsy haiko an! Ataoko ahoana ny hitia anao izay olona mbola vaovao be amiko? Tena tia anao tokoa anie aho e! Ary tsy hamitaka anao. Zany an! Ie. Ho hita eo foana re izany an! Mbola ho eritreretina lalina. Dia eritrereto tsara ary aloha dia omenao valiny an! Eny re an! Tonga tsika an! Tonga sahady. Toa mbola satriko hitafatafa aminao foana. Mbola entinao miverina aho izany e? Ndao raha mazotoko. Satriko aza dia ateriko miverina eo foana. Ah, aleo rahampitso indray fa reraka aho ka. Efa te hatory be aho izao. Ty ny saran-dalako. Aa, ateriko fotsiny nge raitra fa tsy mandoa vola izany e. Aa, ty raiso fa manahirana be izany ka. Aleo rehefa manaraka vao tsy mandoa. Ah, eny ary e. Dia manantena anao indray aho rahampitso. Ok, veloma. Tsisy bisous ve? Tssss, aza mampiomehy ka. Ndana amin'izay. Ahodino ny fiara dia lasa miasa. Lasa ary aho e. Orinjara, f'efa ho adala ve ty ianao e? Andro efa mazava be io mbola mampirehitra jiro ihany. Tena mba tsy rariny kosa ny ataonao a! Nefa ny zaza ity tsy matory andro tsy matory alina, mitady vola. Heverina ho fa moramora angaha ny hofan-jiro alohantsika eo? Hay tonga ianao? Ie. Tsy izany re fa mba hadinoko ny nanapika ilay interrupteur a! Izaho koa moa variana tato an-dakozia rahateo. Tssy! Vehivavy tsy manjary. Maninona tsara hoa e? Avereno ny vavanao teo. Vehivavy tsy manjary hoa ianao e! Vehivavy tsy manjary hono aho. Hum! Fa manomboka oviana koa moa ity mifandefandefa vava ratsy ato an-trano ity? Ze zavatra ataonao ataovy fa aza misintona lakolosy eo indray e! Aa! Ka masosotra ny ataonao. Vao tonga ve rangahy ianao dia mila vaniny be amiko? Ze jiro mba sendra nirehitra kely io ny anaovana vava ratsy amiko eo? Marenina hoa ianao fa tsy mandreraka. Dia vonoy fotsiny ny jiro rehefa mazava ny andro dia vita. Aza hitarina lava be intsony le resaka. Ianao mihitsy nefa tsy azoko intsony. Maninona raha tsorina fotsiny hoe leo anah ianao dia vita? Aza miteny zavatra tsy tokony ho teneniko a! Mbola ho avy izany raha ho tohizanao foana ny ataonao. Fa za maninona? Efa tsy manino tsy maninona ianao e! Lasa hatory aho fa tsy. Ok izay, tsisy hatoriana. Shh! Inona koa ary no nahazo an'i Basy fa toa tezitezi-poana amin'ny tsisy antony izany? Re nareo teo. Fo mitomany. Tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ireo nanome aina ny tantara. I Haja Randria, Ramose Tatanta, Domona Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanomezan-tsoa Tsiky. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta.